Mivavaha hatrany, mivavaha mandrakariva, miambena sy mazotoa hatrany. Mivavaha ho an'ny vahoakan'Andriamanitra rehetra. Efesiana toko fahaenina andininy fahavalo ambin'ny folo. Amin'ireo fiadiana nomen'Andriamanitra ny mino hiatrehana ny ady amin'ny fanahy ratsy, ny vavaka no novelabelarin'i Paoly Apostoly bebe kokoa manao hoe. Mivavaha mandrakariva ao amin'ny Fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana. Koa miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana ho an'ny olona masina rehetra. Dikateny Protestanta, Fantsina fahaenina. Ataovy lalandava ao amin'ny Fanahy ny fangatahana amam-pifonana rehetra. Amin'izany dia miambena amin'ny faharetana rehetra sy amin'ny fivavahana ho an'ny olomasina rehetra. Dikateny Katolika. Toy izao ny voalazan'ny dikateny iombonana eto Madagasikara. Mivavaha hatrany ary mangataha ny fanampian'Andriamanitra amin'izany. Eny, mivavaha mandrakariva araka izay anentanan'ny Fanahy Masina anareo. Miambena sy mazotoa hatrany mba hahatongavana amin'io tanjona io. Ary dia mivavaha ho an'ny vahoakan'Andriamanitra rehetra. Asongadin'ireo dikanteny ireo ny maha zava-dehibe ny vavaka eo amin'ny fiainan'ny mpino kristianina. Ka indro tari-dalana tsotra manampy antsika amin'ny fampiharana. Manokana fotoana sy toerana hivavahana isan'andro. Soratana mialoha ireo antom-bavaka horesahana amin'Andriamanitra ary tsinjaraina isan'andro ao anatin'ny herinandro izany. Mizatra amin'ny fampiasana ireo karazam-bavaka, fiderana, fisaorana, fangatahana, fifonana. Manazatra tena mba hivavaka amin'ny fotoana rehetra ka izay hita sy re dia avadika vavaka avy hatrany. Mivavaka amin'ny finoana sy amin'ny fo feno fanetren-tena. Tompo ô, manaiky ny hanjakanao izahay sy ho fantsom-pamonjenao. Amen.